Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tiana rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau Elsa Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Manolotra ny arahaba ho anao mpanaraka ny fampalalam-baovao ny le JT indray ny tenako amin'ity alatsinainy fa 2024 ny volana Jona taona 2024 ity manasanao ampanajana ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny faran'ny ireto ary avy hatrany ary ireo lohatenim-baovao. Nambaran'ny gazety mpivoaka isan'andro iray fa manatanteraka main d'œuvre pénale na MOP hitovy raha maha-olo-miaso Rabemanatsoa tale général ny ACM. Nanatanteraka fanimpom-pivavahana iray sampinoana nomboana ny fankalazana ny fa-20 taona ny iverenan'ny fahaleovantena ny FFKM Omaly. 20 taona teorian'ny fahaleovantena saingy tsy mbola ao ilay ampopirenena manoloan'ny fanjakazakana ataony vahiny. Tsy mankasitraka ny fihetsiky ny mpitandro ny filaminana na voatifitra mpianatra tany amin'ny oniversité ny Manday Toliara ny fikambanam-be ny mpianatra avy amin'ny faritany ny anivy ny Anjerimanontolo. Niemitra indray ny fandiniana ny fandaniana ilay volavolan-dalàna laharana aotraray 20 PL momba ny PAC. Isan'ireo arahinao tanatin'ny fampalalam-baovao ny le JT avokoa ireny rehetra ireny fandehary voatombokantsika avy hatrany amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Araka ny efa natsitika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia nambaran'ny gazety mpivoaka isan'andro iray fa manatanteraka main d'œuvre pénale na MOP hitovy raha maha-olo-miaso Rabemanatsoa tale général ny ACM ka any amina ministra mpikambana ao amin'ny gouvernemanta no misy azy. Tsy mifanaraka amin'ny lalàna kosa ny famoahana azy noho izy tsy mbola meloka fa mbola tazomina amponja avonjo maika aloha ranom-baovao. Eo anivon'ny ministera ny fitsarana kosa no manazava fa MAP na mise à la disposition no natao azy fa tsy main d'œuvre pénale. Arory ny fanazavana makasika izay. Nahiditra amponja avonjo maika teny amin'ny fonjana Tanimora tao anatin'ny rahavolamena 7 kilao tratra tao Afrika Atsimo hitovy raha maha-olo-miaso Rabemanatsoa tale général ny ACM. Saingy ambaran'ny gazety fa naharay loharam-baovao izy ireo fa manatanteraka ilay asa ivelan'ny fonja na MOP any amin'ny ministra ny fitaterana Joël Randriamandrato ny tenany. Olona efa meloka teo anatrehan'ny fitsarana nefa no afaka alaina manao asa ivelan'ny fonja fa tsy ireo voatazona vonjo maika raha ny paikadeloka manankery eto Madagasikara. Tsy voafatra araka izany ny fomba nahafahana namoaka indray ity tale général ity avy ao amin'ny fonja hoy ny gazety. Efa nitairaka resabe ny famoahana ny tovy Rabemanatsoa ny ampitso ny fampidirana amponja vonjo maika azy tao Antanimora tamin'ny fiandohan'ny volana Jona lasa teo. Nolazaina fa hanatanteraka fifamindrana arakasa ny antony io saingy tsy nahita azy teny Tsimbazaza foibe ny ACM ny mpanao gazety. Nanomboka teo no nipetraka ny ahia amin'ny fisina olona mikiry ny hiarovana mafy ny tale général ny ACM. Ny farany herinandro teo aza nisy ny feo nivoaka mihitsy fa mety tsy eto antoerana intsony ny hitovy Rabemanatsoa. Loharam-baovao iray eo anivon'ny ministera ny fitsarana no manazava fa mise à disposition na ilay hoe MAD zany hoe ilaina manampahefana no ny antony manokana ny tale général ny ACM fa tsy nampanaovana asa ivelan'ny fonja na MOP.
mametraka hatrany ny finiavana hiaro sy karakara olona nefa izany trango izany. Fangararana no takin'ireo mpanara-baovao mba tsy sy ny ahiahy amin'ny mpitondra fanjakana na amin'ny androm-panjakana toy ny fitsarana. Mbola miady amin'ny famerenan'ireo volamena 770 kilaosy sasany tratra tao Afrika Atsimo i Madagasikara. Eo ihany koa ny tokony hamerenan'ireo 3 mirahalahy hiatrika fitsarana malagasy saingy mbola misy ny didy andrasana hivoaka amin'ny volana Jolay ao Johannesburg. Eny amin'ny anteny miaram-pirenena kosa na emotra indray ny fandiniana ny tolo-pe-kevitra hananganana komisiona manokana hanadiady ny trafikana volamena eto Madagasikara. Fa 20 taona teoriany ny fahaleovan-tena saingy tsy mbola ao ilay am-po-pirenena manoloana ny fanjakazakana ataon'ny vahiny. Hoy ny vondrona tokony mitolona ho an'ny fiverenan'ny nosy malagasy. Isan'ny notsekeran'izy ireo ny fahanginan'ny fanjakana malagasy sy ny lesika eo amin'ny lafin'ny diplomasia. Ny famotoana teny anosy ary izy ireo androany nanatitra taratasy ho an'ny ministry ny raharaham-bahiny miresaka indrindra ny hevitry izy ireo momba ny nosy malagasy. Tena nitoerana ary mitatitra izany amintsika miaro sorojo ravaka sy kasambola manana. Tamin'ny herin'ny androany nandefa taratasy fangatahana fihaonana tamin'ny ministry ny raharaham-bahiny ny vondrona antoko politika mitolona ho an'ny fiverenan'ny nosy malagasy amin'ny Madagasikara. Rehefa tsy nahazo valiny ireo tao anatin'izay herinandro izay dia nanapa-kevitra ny anantona tetỳ anosy. Tsy anangana ady ny atongavana eto fa ny mifanohatra amin'izay hoe mitady firaisan-kina, mitady fiaraha-miasa, mitady fihavanana, andaontsika irahina hiaraka hitakan'ireto nosy malagasy manodidina ireto. Izay tsy haly eto tompo raha tsy mahazo valiteny mazava momba ny pozisionnareo fa tsy anatitra taratasy fotsiny no atongavana eto. Sanatriako tompoko tsy hoe manavakavaka na tsy avelanay sanatria andosinareo fa raha efa nanana an'ilay audience hatramin'ny voalohany dia tafiditra tsara tao anatiny fa raha mbola instansina fangatahana ilay izy dia tsy afaka izay tompoko indrindra hoe tena mahabe ny olona somary sarotsarotra ny hidirana ao anatiny. Fa ry manarakarak'izay ilay taratasy milonareo fa efa tafitaka amin'ny ambaratonga sy ny sapan-draharaha misahana anazy tsirairay avy ny taratasy. Nefa kosa tsy olona anankiray na anankiroa no mikirakira an'ilay taratasy ilay fangasahana. Na izahay ara tsy afaka isontena amin'ireo olona na ataontsika hoe komite mikarakara anazy. Raha tsorina aloha zany mazava eto tsy afa-po tamin'ny valiteny. Ny voalohany tsy nafa-po anay dia tsy famaliana aloha ilay fangatahanay fionana na hoeny na ho tsy efa naterinay fa herinandro lasa. Nisy an'izay fangatahana fionana izay tamin'ny Andriamatoa minisitra moa dia farafaratsiny ve dia tsy mba misy na dia sekretera jeneraly na talian'ny kabinetra amin'ny ministera fa tonga dia eto tokotany eto fotsiny dia vita ny resaka. Isan'ny notsikeray ny vondrona antoko mitolona ho an'ny fiverenan'ny nosy malagasy ny fahanginan'ny fanjakana eto Madagasikara sy ny lesika eo amin'ny lafin'ny diplomasia ka mahatonga azy ireo hiteny fa tsy mbola ao ilay ambom-pirenena manoloana ny fanjakazakana ataon'ny vahiny na dia 20 taona aty aoriany nahazoana ny fahaleovan-tena azy. Mba tokony misy action concret ataon'ny mpitondra fanjakana amin'ny ady amin'ireo nosy malagasy ireo. Raha izy tsy tompony ary na vita namoaka dekret fa inona ny manakana ny mpitondra fanjakana tsy hamoaka dekret. Aminay zany tsy mitombona mihitsy ilay fanazavana hoe satria tsika ao anatin'ny amehana satria ao anatin'ny amehana nge ny olona fa tonga any amin'ny nosy sambatra milaza hoe sisy la France satria ve tsika ao anatin'ny amehana dia sarotra be ny mamoaka loi organique eny amin'ny anteny miram-pirenena tsy haiko anteny miran-doholona ilazana fa any Madagasikara io. Raha tsy ahivina efa nandefa taratasy teny amin'ny anteny miran-doholona izy ireo ny 7 septambra 2024 miresaka indrindra ny fibodona ny nosy malagasy ataon'ny Frantsay. Fahanginana mitory fanamaivanana sy fahalemena no fahatsapany ny tsy fisian'ny hetsika ataon'ny fanjakana malagasy manoloana ny vinavina ny anteny miran-doholona Frantsay hanao valan-javaboary ny nosy sambatra. Zay mahita fa misy zavatra tokony ataon'ny fitondram-panjakana. Izy ngeny namoaka raha ohatra tsy namoaka dia tsy nanino izy namoaka 26 juin 2020 ozy izy azotsika io etaonytsika zao zay nge tsy mila voakisy fa izy no ny teny tao anatin'ny fekevitra teny vatiny izy commission de suivi ty zavatra ty tsisy hatramin'izao hiady venareo sa tsy hiady fa zay vonona anampy anazy ao hitarika avoaka malagasy anampy anazy ao. Tsy tontosa aloha zany teto ny fihaonana nokasain'izy ireo iarahana amin'ny ministry ny raharaham-bahiny
saingy navaozina ny fangatahana idinika ka andrasana ny valan'izay. Na izany aza, nisy ny taratasy naterin'izy ireo tetỳ Anosy, taratasy mirakitra ny hevitry ny vondrona antoko politika momba ny Nosy Malagasy. Fa notanterahan'ny FFKM omaly alahady teny amin'ny ekary katedraly Andohalo ny fanompoam-pivavahana iray sampinoana hanombohana ny fankalazana ny faharaiky amby enimpolo taona niverenan'ny fahaleovantena toy ny isan-taona tonga manatrika io fanompoam-pivavahana io ny manam-pahefana ambony indrindra eto amin'ny firenena. Tamin'ity taona ity kosa dia ny delegasiona ofisialy notarian'ny Prime Ministra lehiben'ny gouvernemanta Christian Tsay mivady no nanatrika ny fotoam-pivavahana. Fanampanazavana. Ao anatin'ny fankalazana sady ny faraiky amby enimpolo taona niverenan'ny fahaleovantena am-pirenena sy ny nijoroan'ny foloalindahy malagasy isika. Ho fisaorana an'Andriamanitra sy ho fangataham-pitahiana ho an'ny tanindrazana ary ho fitrotroana ambavaka ny vahoaka malagasy no tanterahina teny amin'ny ekara katedraly Andohalo ny alahady 20 Jona 2024 ny fanompoam-pivavahana iray sampinoana niarahany fiombonan'ny fiangonana kristiana eto Madagasikara ary notarian'ny mpitarika 4 eo anivon'ny FFKM. No isika mbola anatin'ny amiana ara-pahasalamana nefa dia noferana ihany ireo olona afaka nanatrika ny fotoam-pivavahana. Na izany aza, toy ny isan-taona dia tonga manatrika ity fanompoam-pivavahana iray sampinoana ity ny manam-pahefana ambony indrindra eto amin'ny firenena. Omaly kosa noho tsy maheto an-toerana ny filoham-pirenena dia ny delegasiona ofisialy notarian'ny Prime Ministra lehiben'ny gouvernemanta Tsay Christian mivady no tonga teny amin'ny ekary katedraly Andohalo. Isan'izany ny sekretera jeneraly miadidin'ny zandarmaria pirenena Richard Valmanana, tazana tao ihany koa ny ministry ny fitanterana, ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro Joël Randriamandrato sy ny ministry ny fitsarana Andriamaefarivo Johnny Richard ary ireo manam-pahefana sy manamboninahitra ambony hafa eto amin'ny firenena. Fa mitoy ny fametrahana ny toby isaky ny distrika sy isaky ny faritra ahafahana manaparitaka ireo tafika ampandry fahalemana hoy ny lehiben'ny etamajoro ny tafika. Nazavainy fa mbola mitoetra amin'izao ny fampandriana fahalemana ny midongy atsimo mba hampilamin-tsaina ny mponina any amin'iny faritra iny. Navohitry ny Generaly Saively Delphin ihany koa fa misy ny fampitaovana manaraka ny fanovahan-drafitra ahafahan'ny miaramila manatanteraka ny andraikitra ankinina aminy. Mitatitra ny andindin'izay amintsika ary miaro sorojo ravaka sika sambola manana. Laharam-pahamehana ny fandriam-pahalemana maharitra sy ny filaminana manerana ny nosy ary nivadika ho azy izany ho an'ny tafika malagasy ka efa nanomboka ny taona 2024 no niroso tamin'ny fanovan-drafitra hoy ny Generaly Saively Delphin. Nambara ny fanovoatra izany ka manomboka ny fampiarana ny paikady maharitra. Tafiditra ao anatin'izay ny fametrahana faritra fiarovana sy filaminana na ilay antsoina hoe zone de défense et sécurité ary atsoatsy ho apetraka ihany koa ny délégation militaire régionaux. Ankoatr'izay, mitoy ny fametrahana ny toby isaky ny distrika sy ny faritra ahafahana manaparitaka ireo tafika ampandry fahalemana. Aiza ho aiza amin'ny point d'amélioration zany ao amin'ilay ady fandriam-pahalemana. Ianao mahita hoe misy lesika ny intervention tany midongy fa misy an-tanatohatra misy échelonnement ozy ny fitenina aiza aty amin'ny miaramila, misy ny mandeha mialoha dia misy ny manaraka. Dia izay zavatra zay nefa nizotra atsakany sy andavana. Dia hatramin'izao dia mbola mitohy ny fahalemana, fampandriana fahalemana any midongy atsimo amin'ny faritra iny mandrapa ahitantsika ny vokatra marina sy mazava ary ny ananan'ny vahoaka amin'ny faritra iny fahalemana tanteraka. Namafisiny lehibe ny etamajoro ny tafika fa manaraka ny fanovan-drafitra ihany koa ny lafin'ny fampitaovana ka tsy miaramila fotsiny no aparitaka manerana ny nosy fa ampanarahana fitaovana izy ireo ahafahany manatanteraka ny andraikitra ankinina aminy. Taorian'ny famindram-pitantanana an-taratasy no tanterahana 2 andro lasa izay no tanterahana tety amin'ny toby kolonely Alphonse Rakotonirainy, premier RTS Viadanana, ny lanonana fifamindram-pibaikona teo amin'ny lehiben'ny etamajoro ny tafika teo aloha andeha hisotro ronono ny Jeneraly Rabenaivoarivelo Jean-Claude sy ny lehiben'ny etamajoro ny tafika vaovao ny Jeneraly Saivelo Lalamonja Delphin. Nentina nanamarika ny fifamindram-pibaikona ny fifanolorana faneva. Namarana ny lanonana kosa ny matso nandraisan'ireo vondro tafika
misy eo anivony tafika malagasy. Maresaka iraisampirenena kosa no arahintsika eto anatin'ity vaovao manaraka ity. Mikasa ny Amerina indray ny Washington sy Teheran ao anatin'ny fifanarahana nukleary iraniana ireo firenena efa mivondrona ao anatin'izany. Isan'ireo hevitra tena isongadana nandritry ny fivoriana nataon'izy ireo tao Vienne ny alahady lasa teo ity hevitra ity ary efa natsidika matetika tao anatin'ny fivoriana natao nanomboka ny volana aprily ihany koa saingy mbola tsy nisy valiny hatreto. Tanjona amin'izany moa ny feny rafitra ara nukleary iraniana sy anala ny vesatra ara-toekarena ao anatin'io firenena io. Fanampanazavana. C'est un pas en direction d'un accord, mais loin d'être un pas de géant. Mbola tsy tafaverina ao anaty fifanarahana nukleary iraniana i Washington sy Teheran hatramin'izao na dia nisy aza ny fikasandreo firenena maro amerina azy ao anatin'ny vondrony indray. Efa nanomboka ny volana aprily anefa no tafiditra tao anaty fivoriany Grande-Bretagne, Chine, Germanie, France ary Russie izay teo ambany fiahin'ny vondrona Europeana izany. Isan'ny nandray anjara nikolaka tamin'io ihany koa azy États-Unis. Antony goavana nampitsiro ny hevitra tao anatin'izy ireo ny faniriana ny Amerina indray ny fifanarahana nisy tao amin'ny vondrona ny taona 2012 dia ny mba hafehezana ny rafitra ara-nukleary ao Iran izany. Eo ihany koa ny fanalana ireo sazy ara-toekarena ao amin'ny firenena iraniana. Ny fiakaran'i Ibrahim Raisi, filoha iraniana no sady mitana politika islamika eo amin'ny fitondrana no hainga farany tokony etsihany ireo firenena matanjaka raha ny fanazavany. Mila mahay misafidy tsara izay raha miasa noho izany i Washington sy Teheran. Vaovao farany mahakasika ny vaksiny eto Madagasikara ao alevina ireo fatram-baksiny tsy lany tamin'iny andiany voalohany iny araka ny loharanom-baovao iray eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka efa nifarana ny 17 jona teo mantsy ny fepitaona nahafana nanao ny vaksiny andiany voalohany izay tonga teto Madagasikara ny 9 Mey 2024 tsy ahivina fa mahery ny 3,7 sy iray hetsy ireo olona vita vaksiny nandritra izay iray volana mahery izay teto Madagasikara. Araka ny voalaza ao amin'ny rizan-dalàna 2024 aotraotra roa misana ny fahasalamam-bahoaka na code de santé publique tsy azo amidina ampiasaina intsony ny fanafody na vokatra efa landaty izay tratramin'ny mandika izany dia miatrika ny filan-kevitry ny olavitra noho ny fandikana ny lalàna sy ny fitsipika mifehy ny famokarana fanafody. Tsy maintsy hajaina ihany koa ireo fepetra rehetra hitahirizana sy ampirimana ny fanafody araka ny voalaza ao anatin'ny rizan-dalàna misana ny fahasalamam-bahoaka hatrany. Noho izany, voalevina avokoa ireo fatram-baksiny tsy lany tamin'iny andiany voalohany tonga teto amintsika iny araka ny loharanom-baovao iray eo anivon'ny ministerany fahasalamam-bahoaka satria tsy ho afaka ariana amin'izao fotsiny ireo vaksiny landaty ireo. Mahery ny 5 alina eo ny fatra tsy lany na dia efa nisafidy ny anokatra ny fanaovam-baksiny ho an'ny olon-drehetra mihoatra ny 12 taona aza ny fitondram-panjakana tamin'iny andiany voalohany iny. Mahery ny 3,7 alina sy iray hetsy araka izany ireo olona vita ny fatra andiany voalohany mialohan'ny 17 jona fepitaona farany afaka nampiasaina ny vaksiny. 70 eo kosa ireo olona nitatitra tranga tsy nirina na effet indésirable. Ho ampahafantarina miandalana ny rehetra ihany araka izany ny fotoana andevenana ireo fatram-baksiny tsy lany raha ny voalaza ny loharanom-baovao iray eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka hatrany. Ho an'ny vaovao mahakasika ny fivoaran'ny valinaretina Covid-19 eto Madagasikara kosa indray dia omaly alahady 20 jona 2024 4ambinifolo ireo olona voamarina fa mbola mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Ny efatra teto Analamanga izay tarehimarika ambany indrindra hatramin'ny atombohan'ny Covid-19 andiany faharoa Analamanga manokana izany. Ny enina tany Matsiatra ambony, ny iray Atsimo andrefana, iray Vatovafitovinany, iray Analanjorofo ary iray tany Iorombe. Fitiliana miisa 3 sy 500 kosa no vita tamin'io omaly io. Efa tafiakatra 4,700 amin'izao fotoana izao ireo nodimandry vokatry ny Covid-19 teto Madagasikara satria ny ampy roa indray ireo lavo omaly alahady. Tany Matsiatra ambony iray ary tany Vakinakaratra ny iray hafa. 12 ankehitriny ny isan'ireo marary tsabona mbola mampiseho fahasarotana ny sotraretiny ary miisa 7 kosa ireo sitrana vaovao araka ny antontanisa ofisialy avoaka ny CCO eo anivon'ny fahitalavim-panjakana hatrany.
fa Covid-19 any ivelany kosa indray dia mivoatra miaratsy ny zava-misy ao Russia mianaka ny variant delta ao an-toerana indrindra ao Moscou renivohitry Russia amin'izao fotoana izao. Tamin'ny farany herinandro iny mbola nisy 7 ireo tranga voamarina tao anatin'ny 420 ora hajanona avokoa vokatr'izay ireo hetsika mampivory olona mihoatry ny 10 vokany tsy maintsy nakatona ny fan zone de l'Euro de foot. Pas d'amélioration vue en Russie face à la mbola mianaka be ao Moscou renivohitry Russia ilay valanaretina Covid-19 ilay variant delta rano marimarina kokoa. Tao andiny ny etombohan'izy io ary nandavony namany etsy ny maro tany an-toerana. Natratra 7 ireo tranga vaovao marina tao anatin'ny 420 ora montsy tamin'ny farany herinandro iny tao Moscou ihany. Salanisa betsaka indrindra indray ty tratry ty. Avy telo eny amin'ny salanisa tamin'ny 3 herinandro lasiny. Ny 700 ireo tranga ireo dia avy amin'ny variant delta avokoa, araka nambaran'ny ben'ny tanànan'ny Moscou, Sergei Sobyanin. Efa vonona amin'ny fiatrehana an'ity fianaky ny valanaretiny ity ny firenena raha nambaran'ny Vladimir Poutine, filoha Rosianina. Ny fiarovana ny mponina, ny fampitomboana ny fanaovam-baksiny hoy izy no tsy maintsy atao lahara-pahamehana. Manana vaksiny karazany 4 Russia, manana fanafody vaovao fanefitry ny Covid-19 ihany koa. Eo andalam-panatsarana sy famokarana azy ireo manam-pahaizana amin'izao fotoana izao ho iatran'ny filoha. Mbola 13 isanjaton'ny mponina ihany anefa hatreto no vita vaksiny fatra voalohany ao an-toerana. Lasibatra ilay valanaretina tanteraka, ny atsasa-manila an'ireo tranga voamarina ao Russia dia avy ao Moscou avokoa. Nandray fanapahan-kevitra entitra ny fanjakana manoloan'izay. Nanomboka tamin'ny herinandro iny no tsy maintsy natao vaksiny avokoa ireo misehatra anatin'ny tolotra sy ny tinady rehetra na ny secteur des services. Ireo hetsika mamory olona mihoatra ny 10 dia atsanina avokoa. Voatery nakatona araka izany ny fan zone de l'Euro de foot ao Russia. Misafito anefa ireo lalao raisin'ny firenena Rosianina izay atao Saint Petersburg avokoa. Mandra-pahatonga ny farany volana, mbola hidy ireo toeram-pisakafoana sy toeram-pisotroana rehetra eo anelanelan'ny 1:12 ora alina ka hatramin'ny 1 ora maraina. Ho an'ireo vaovao nisongadina teny anivon'ny université kosa indray tsy mankasitraka ny fihetsiky ny mpitandro ny filaminana na voatifitra mpianatra tany amin'ny université ny manday toliara ny fikambanam-be ny mpianatra avy amin'ny faritany ny anivon'ny Anjerimantolo. Ny sendika ny mpampianatra mpikaroka ihany koa etsy ankilany manameloka izany ary mangataka fanadihadiana lalina mahakasika ireo zavan-tranga ireo. Manoloana ny fitantanana ny trano fonena ny mpianatra mangataka trano ny fialan'ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny Croix ireo mpianatra fangatana izay mbola tsy nisy namaly hatramin'izao raha ny fanazavana. Feno aza Ariana sy Doda Rajarajato no mitatra amintsika ny andindiny mahakasika izay. Ny takin'izy noho ny fahasairanana misy ireo mpianatra tany manday toliara kanefa fitaovam-piadiana mahery vaika no nentina nanoherana azy ireo. Hoy ireo solotenan'ny mpianatra avy any amin'ny faritra manovo fianarana eo anivon'ny université n'Antananarivo. Nampatsiahivin'ireo mpianatra ny andraikitra sahan'ny mpitandro ny filaminana araka ny fahitan'izy ireo ny toedrara. Manameloka tanteraka ny tifitra basy amin'ny bala tena izy izay nataon'ny mpitandro filaminana tamin'ny mpianatra ambaratonga ambony izay mitaky ny zony noho ny fahasahiranana misy ampianatra amin'izao fotoana izao izy ary miantso ny fitondram-panjakana mba ampianatra ny sazy farany izay enjana amin'ny mpitandro filaminana tomponantoka amin'izany fa tsy hamono mpianatra ny anakaramany vahoaka azy ireo. Namoaka fanambarana ihany koa ny maraina teo ny CSS na ny syndicat-ny mpampianatra mpikaroka sy mpianatra mpikaroka manoloana ny toe-java-niseho tany amin'ny université ny Toliara. Tsy ekena araka ny fanambarana ny famoizana aina, ny fahamaizana tranona mpianatra ny isa 3 ary ny faharatrana mpianatra. Miantso ny tompon'andraikitra mba anokatra fanadihadiana sy anasazy ireo navandoza ny CSS. Fa mbola tsy vaovao hatramin'izao ny olana mahakasika ny tranon'ny fonenan'ny mpianatra, mampifanolana ireo mpianatra sy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny Croix, takian'izy ireo hatrany fialan'ireo mpiasa ireo. Kasika ny fitantanana ny trano ety amin'ny cité universitaire n'Antananarivo, efa nisy conférence de presse nataonay 3 herinandro mahery zay fa herinandro amin'ny faefatra ny herinandro ny izao diavintsika izao. Nangataka zay tamin'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny Croix ny mba amahana ny olana trano izay omena olon-tsotra tsy mpianatra nefa iaraha malala tsy ampy intsony ny cité universitaire ety
nangataka izay antaratasy tamin'izy ireo hoe ny mba ampidirana ny mpianatra ity nohony zay tsy fampinicité zay tsy nisy valiny izy zay nanao ny conférence de presse iny zay hoe mitaky ny mba amahany zareo ny zany olana zany. Mitony ny fampianarana nivon'ny anjerimanontolo ahatra iray volana sy tapany eo sisa dia farana ny taom-pianarana miroso amin'ny fandraisana ny vatsim-pianarana ireo mpianatra nanomboka androany efa nivoaka ny tety andro mahakasika izany. Fa niemitra indray ny fandiniana sy fandaniana ilay volavolan-dalàna aotra ray roapolo sy roa arivo PL momba ny PAK na fitsarana manokana momba ny kolikoly eny anivon'ny antenier andoholona tsy fantatra izay tena antony tsy mbola voafatra koa ny fotoana anaovana izany indray fanadihadiana iarana amin'ny Andralaina Andriamasy Doda Razanjato. Teboka telo ny voalaza fa miteraka fanahina sy antony fanemorana foana ny fandiniana sy fandaniana ity volavolan-dalàna larana aotra ray tsipika roapolo sy arivo bara PL makasika ny PAK na fitsarana manokana amin'ny sanany kolikoly ity enivony antemerandolona. Voalohany tokony hitovy ny fandraisana an-tanana ny rehetra manoloan'ny PAK eo amin'ireo mpiasam-panjakana amin'ny ankapobeny indrindra ireo mpitsara. Amin'ny ankapobeny araka ny lalàna teo aloha dia manatombo avy 4 na 5 ireo mpitsara eo anivon'ny PAK raha oharina amin'ireo mpitsara eo anivon'ny sapa-pitsarana hafa na dia ambany grady sy voaingana aza iry voalohany. Antony fahasorenana amin'ireo samy mpitsara. Nahitsy ny volavolan-dalàna ity mba ho 3 taona azo avozina ihany koa ny feptom-piasany mpitsara iray eny amin'ny PAK mba ilana amin'ny kolikoly. Ary farany noferana koa ny fahefan'ny PAK amin'ny adiny kolikoly sy fanodikodinam-bola ireo elika be vava voarindra ary fandranana olona tsokosoko mba hanamaivana ny PAK sy hanafanganana ny ady amin'ny kolikoly ao anatin'ny fanajana ny lana velona satria mifanohitra ny foto-kevitra ny tsy fananantsiny ekeny firenena maro ny fahafany fitsarana manokana miady amin'ny kolikoly na ny PAK misambotra sy aka ny fananana alohany namelohana azy. Fa isan'ireo marary ny sedra olana goavana nandritry ny vanim-potoana ny vanin'aretina COVID-19 ireo drépanocytaire amin'ny maha-olona marefo azy ireo dia maro ireo tsy sany voaka ny trano naka fanafody so fa nisy ireo ONG nandray an-tanana naka ireo fanafody ka nanatitra izany isam-baravarany ireo marary. Tato-baovao ny Andralaina Andriamasy misy Razafitato. Ny ena betsaka ireo olona tonga nanatona toeram-pitsaboana mba hitely ny tsy fampitsela nandritra ny fotoana ny valin'aretina Covid araka ireo mpitsabo satria voasokajy marefo ireo olona voan'ny faingosela na drépanocytose. Na dia nisy ary fitaovam-pitiliana aingana ity aretina ity izay faray-miasa tao amin'ny ONG LCDM Solimad sy ny Fondation Probitas napetraka tamin'ireo toeram-pitsaboana misahana sy mitsabo ireo marary ny faingosela. Antony natonga ireo mpitsabo sy ny fikambanana tsy miankina gouvernemanta LCDM Solimad andray an-tanana fiantsoana ireo marary ny tsy fampitsela na ny fianakaviany mba haka amin'ny fanafodin'ireo marary na iantso azo ireo raha sena farariana mafy. Ankoatr'ireo dia nentanana mba hanao vaksiny fanefitry ny coronavirus ihany koa ireo marary ny faingosela. Nitona ny tenin'ireo marary raha teo ireto fikambanana tsy miankina gouvernemanta ireto mba ho atao fitondram-panjakana vaindohan-draharaha ny fandraisana an-tanana sy fitsaboana ireo marary ny faingosela. Tanjona nampy ireo marary ka ametraka ho azy ireo ny tobi-pitsaboana manokana mba azon'izy ireo fitsaboana sahaza ary ahaizany sy ny fianakaviany miara-miaina amin'ity aretiny ity. Isandreo nankalaza ny andro maneran-tany amin'ireo marary ny faingosela i Madagasikara nisy mifolo jona lasa teo ka noraisina loha hevitra tamin'izany ny hoe ndao iaraka iady amin'ny faingosela. Dabapako zato mahery no nomeny ny fandaranasa ny firenena mikambana ho an'ny fampandrosoana ho an-tanàn'Antananarivo hanalefana ny fitobian'ny fako be loatra tanjona ny ampiena izany tsy voatery ampitomboana ny mpiasa iasa ao amin'ny SMA sampandraharaha misahana ny fako eto andrenivohitra ifandrimona amin'ny fakana fako feno aza Ariana sy Doda Razanjato no mitaritra ny andindinin'izay. Miaiky ny Ministeran'ny Rano sy ny Fidiovana ary ny Fanadiovana fa olana sarobahany eto amin'ny tanàn'Antananarivo renivohitra ny fanalana fako midika izany fa tsy araky ny komina amin'ny alalan'ny SMA samy vato eo aloha ny fitantanana ny fako. Miezaka manampy ny komina ireo mpiara-miombonantoka amin'ny ady amin'ny fiparitahan'ny loto sy ho an'ny fahadiovan'ny tanàna. Dabapako roapolo amby zato no aparitaka tsikelikely manerana ny renivohitra analefana ny fitobian'ny fako be loatra. Ny fametrahana ny benina métallique reny zany dia arakaraka ny toetra ny obaka io le point de collecte satria misy toerana zany amin'ny faritra be olona ohatra vetivety dia feno ny benina anankiray dia tsy maintsy sosoana benina faharoa zany izy mba tsy hitombaka amin'ny manodidina na eny amin'ny arabe ny fako dia apetratsika
eny amin'ireny le point de collecte toerana fanariana fako reny raha mahatsikaritra efa misy tamin'ireo nampiasaina ary mbola hitoy ny fanaparitahana an'ireo zany eny amin'ireny toerana fanariana fako reny. Rehefa mitombo ny fitaovana ananan'ny SMA dia tsy maintsy mivonona amin'ireo filana vaventy ny commune. Isan'izany ny fampitomboana ireo mpiasa ifandrimbona amin'ny fanalana ny fako. Voasaina avokoa raha mpitombo baka zay dia efa nosainina ny camion afaka maka azy, ny carburant afahana maka azy, ny mpiasa raha ohatra mpitombo camion dia ny mpiasa ho atao anatin'ilay camion fa tsy mandeha ila zany fa tsy maintsy raisina amin'ny ankapobeny daholo ny rehetrarehetra. Natao teo anivon'ny lapan'ny tanàna ny fanaovan-tsony teo amin'ny PNUD na ny fandarana sain'ny firenena mikambana ho an'ny fampandrosoana sy ny commune Antananarivo renivohitra mahakasika ny fanolorana ireo dabapako miisa 20 ireo. Nanomboka androany ny fandaharana ara-barotra tsenan'ny Asaramanitra ahafahana manomana ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena amin'ny 20 Jona izao izany. Ahitana ireo karazana entana rehetra ilaina ny fahitalavitra lasety, ABC ary droimina trano anarana ity fandaharana ara-barotra ity ary amin'ny zoma 20 Jona vao hifarana izany hanomezana fahafaham-pony tsirairay. Tompoko lahy sy tompoko vavy, isika manatrika etaona miomana fa ho avy zahay amin'ny 20 izao ny fotoana. Ny farana omaly ny fandaharana ara-barotra iantsena ho andada. Nanomboka androany kosa indray ny tsenan'ny Asaramanitra izay hoarainao anaty ny fandaharana ara-barotra ao amin'ny fahitalavitra lasety, ABC ary droimina hatrany. Ny fandaharana ara-barotra hiantsena ho andada no tapitra hatreo fa kosa mbola misy fandaharana hafa indray izay mbola karakarainay Canal 720 ihany, mbola fandaharana ara-barotra ihany izy tia izay mahakasika ny Asaramanitra izany hoe mitondra ny lohateny tsenan'ny Asaramanitra indray mbola 5 andro ihany no anatotosana izany ny fandaharana izany ary mbola ao amin'ny fahitalavitra lasety Jumina CBC no anarainareo an'izany. Toy ny tamin'ny fandaharana iantsena ho andada, ho hitanao anatin'ny fandaharana ara-barotra tsenan'ny Asaramanitra ihany koa ireo entana rehetra mifanaraka amin'izany, ny kiraro sy akanjo entina amin'ny fetin'ny fahaleovantena, ireo kojakoja fikolokoloana endrika mambika isan-karazany, ny karazana sakafo sy ny maro hafa ahafahana manomana ny fety. Fampiratsiana entana maro ary misy ihany koa ny tolotra ao anatin'izay fandaharana izay, tolotra manokana ho an'izao hitsenanany Asaramanitra izao. Koa manasanareo izahay anaraka an'izany fandaharana izany. Mariana moa efa nanomboka anio alatsinainy faraka amin'ny 20 ny volana Jona izany. Koa ho anareo izay maniry anaraka na eritreritra ny ijerana izany fandaharana tsenan'ny Asaramanitra izany dia manasanareo izahay ijery ny fandaharam-potoana ao amin'ny pejy ny Canal 720 fa ho hitanareo ao avokoa hoe amin'izao ora izao no mandeha izao mpivarotra izao. Ao ianareo afaka mijery avokoa hoe raha ohatra hoe misy mpivarotra tianareo manokana hotsidiana dia efa misy ny fandaharam-potoana rehetra ao amin'ny pejy ny Canal 720. Tonatona nandeha entsena any ka ho sendran'ny entana lafo tsy natratra le tamin'ny tele tonga saina vao be ranomaso. Mandritra ny 5 andro be izao no anarahanao ny fandaharana ara-barotra tsenan'ny Asaramanitra. Izany hoe tsy mifarana raha tsy amin'ny zoma 20 Jona izany. Misokatra ho an'ny rehetra ihany koa ny pejy Facebook ny Canal 720 ahafahana manaraka ireo fandaharam-potoana. Anarahanao ny fandaharana amin'ny fahitalavitra lasety, ABC ary Dreamin. Filakevitra 034 11 085 81 034 12 407 11 034 12 407 13. Entsika maranana ny fampalalam-baovao amin'ity androany ity dia ndeha hoentina hampahafantarina anao aloha ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Toy izao indray ary ireo vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso talata 20 Jona 2024. Tombokontsika any amin'ny faritany Tsiranana hatrany ho an'ny faritridiana ifandimy ny rahoana sy ny masoandro madidina ny 20 hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana. Anjomina tanteraka kosa ny andro any amin'ny faritry Isava ary sy orana ihany koa amin'ny rahampitso 20 degré Celsius ny maripana farany ambany, 17 degré Celsius kosa ny maripana farany ambony. Ho an'ny faritry Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka ifandimy ny rahoana sy ny masoandro any amin'ireo faritra efatra ireo mandidina ny 20 hatramin'ny 20 degré Celsius ny maripana.
ho an'ny faritra loatra mangoro analanjorofo ary antsinanana andrahoana tanteraka ny andro ary isy orana ihany koa amin'ny rahampitso manodidina ny 1.20 hatramin'ny 17 degré celsius ny maripana. Ifandimy ny rahoana sy ny masoandro any amin'ny faritry Bonglava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra ho amin'ny rahampitso talata. 10 degré celsius ny maripana farany ambany indrindra any amin'ny faritry Vakinakaratra. 14 degré celsius kosa ny maripana farany ambony any amin'ny faritry Bonglava. Ho an'ny faritra Moronmani, Matsiatra ambony, Iorombe, Vadivavafito Vinany ary Antsimo Atsinanana, ifandimy ny rahoana sy ny masoandro. 10 degré celsius ny maripana ambany indrindra, 14 degré celsius kosa ny maripana ambony indrindra. Ho an'ny faritry Menabe, Atsimo Andrefana ary Androy, ifandimy ny rahoana sy ny masoandro, manodidina ny 12 hatramin'ny 13 degré celsius ny maripana. Anjomina tanteraka kosa ny andro any amin'ny faritra Anosy ho amin'ny rahampitso ary isy orana ihany koa. 18 degré celsius ny maripana farany ambany, raha toka 12 degré celsius kosa ny maripana farany ambony. Dia izay ihany koa no nentina namaranana ny fampalam-baovao ny LEJT tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Velona tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Pantsou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalana, box 8 na building complexe Ampiflou. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny LEJT. Nouveau Lifter Gloss de Maybelline New York. Optez pour des lèvres intensément hydratées, repulpées et hyper glossy grâce à une formule hydratante enrichie en acide hyaluronique.